La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Mba ho fafinareta Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny lavash kely ho finaritra ny tontolo andronao. Ary finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalam-baovao. Safidy tsara indrindra. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Tilcor, manolotra anao ny fampalalam-baovao. différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Raha ny lalam-panorenana iray andro sisa dia metra-pialana amin'ny mahafiloam-pirenena azy Rajonary Mampianina fa metra-pialana izay efa andrasan'ny ankamaroan'ny malagasy. Aorinan'izay tsy misy tokony anembatsembana ny fanatanterahana ny fifidianana raha nambarany avy eo anivon'ny KMF Knoe. Ny fifidianana ihany no vahaolana hoentina mamany olana maro eto amin'ny firenena. Raha ny didy izay navoakan'ny HCC taorinan'ny fitakiana izay napetrakin'ireo solombavamboaka ho an'ny fanovana. Vonina noana izany ihany koa ny vondrona afrikanina. Tafapetraka androany ao amin'ny distrikan'ny Soavinandriana, faritra Itasy ny antoko malagasy miara-miainga. Isan'ny andraikitra goavana miandry ny birao ny fanamafisana ny fametrahana ny rafitra eny fotony sy ny fiomanana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Niditra avy hatrany amin'ny fitsarana ny taratasy-panadinana BEPC ny maraina teo ireo mpampianatra ho an'ny mpiadina amin'ny safidy ny sokajy A. Ny fahafolon'ny septambra ho avy izao kosa ny anomboka ny taranja fanatanjahantena BEPC ho an'ireo ivitoeram-panadinana misy safidy mbola tsy navidy izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Maroc, misokatra androany ny famotorana momba n'ilay fanolanana sy fanaovana takalonaina tovovavy iray. Miandrandra fiovana aorinan'ny fivoahan'ny didim-pitsarana ny rehetra. Ny andidin'izay avy hatrany ary. Salanitra tompoko kilasy tompoko vahafotonga fotoana ny vaovao isika amin'ny ety alina ety manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao raha ny lalam-panorenana iray andro sisa dia metraka ny fialany amin'ny mahafiloam-pirenena azy Rajonary Mampianina fa metra-pialana izay efa andradany ny ankamaroan'ny malagasy. Aorinan'izay tsy misy tokony andrebireby ny fanatanterahana ny fifidianana raha nambarany avy eo anivon'ny KMF Knoe. Michela Ranarazona. Araka ny andininy fahaenina amby efapolo amin'ny lalam-panorenana afaka iray andro izany hoe ny 7 septambra hatramin'ny 12 alina no tokony hametra-pialana amin'ny mahafiloam-pirenena azy ny filoam-pirenena ankehitriny Rajonary Mampianina. Tahaka izao ny fanehoan-kevitry ny olon-tsotra sendra ny mpanao gazety mikasika izay efa taona mahery izay. Fahitana ny fataona aloha dia misy ny zavatra hoe mety, ny fahakoa misy ny zavatra hoe tena lesoka tokoaty. Dia zany dia ohatra mety sitara loatra zany dia fanaovana ny zavatra tokony efa tavy voalohany nanomboka an'itony izy dia manao an'itony tokony vahaolana aloha raha ohatra hoe lalàna ny jeveny satria mibotsaka ao fidiny izy. Fahitako Rajonary Mampianina tao anatin'ny efataona aloha raha amiko manokana maha-malagasy anahakony dia ohatra tsy mbola hita fandrosoana dia hita hoe tady toerana fotsiny izy fa rehefa tonga teo amin'ny toerana izy dia ny vinany rehetrarehetra tsy sy ny kasaina tao
ohatrany hoe efa taona fotsiny zany ny hevitra fa tsisy tafakory izay zavatra nataony raha amiko manokana izay zavatra izay. Hitako an'izay tanatin'ny efitra taona menimena ny vahoaka, menimena matola, menimena tsisy fandrosoana atao trano, kolikoly, samy manano izay tiany atao zany ireo mpitondra rehefa ny madinika zany tsy tiany jerena. Efa tokony efa ela be zany ny ilaina anazy raha ohatra rapitra izy ohatrany hoe mamita tena zany izy. Ohatrany hoe fahitako an'ilay izay metra ampialana rapitra zany ohatrany hoe efa gesta teknika fotsiny. Efa tsisy hevitra zany izy dia efa hisy solution. Fa raha tokony izy efa ela izy nametra ampialana. Araka izany ny tsy fandriam-pahalemana, kolikoly, fiakaran'ny vidim-piainana, fahatapahany herinaratra, fitotongana ny fampianarana, fitokonana sendikaly maro, fiakaran'ny vidin-tsolika, fiakaran'ny sarandalana, ireo no isan'ny songadina tao anatin'ny efa taona mahery ny itondran'ny fitondrana radon'Arimampianina. Aorian'ny fametra-pialana kosa raha ny fanazavan'ny avy eo anivony KMF Knoe, tsy misy tokony tsy ahatotosa ny fividianana mangarahara sy eken'ny rehetra. Anjaran'ny HCC ny mandray ny andraikiny ary fantatry ny HCC ny andraikiny amin'izay fotoana izay dia ny fanaovana disqualification ny amaha candidat anazy mpifaninana anazy ary izay ny tokony raisiny satria izay ny lalàna itsika dia tantandalàna ny lalàna no tsy maintsy arahantsika tsy misy mihitsy ny tokony ty zanakatsakana ny fisotra ny fifidianana fa raha sanatria misy mbola miny anakana ny fifidianana io dia izy ny tsy manara-dalàna satria araky ny lalam-panorenana dia efa andalany makany amin'ny ny mizotra makany amin'ny fifidianana filoham-pirenentsika amin'ny lafiny rehetra mihitsy amin'izao fotoana izao. Na eo araka izany ny fikasan'olombitsy anemotra na hanafoana mihitsy aza ny fividianana, hatreto miandrandra fiovana ny vahoaka malagasy, tsy misy afa-tsy ny fividianana irery ihany ny lalana mitondra makany amin'izay fiovana izay. Ny fifidianana ihany no vahaolana entina mamany olana maro misy eto amin'ny firenena. Raha ny didy izay navoaka ny HCC taoriana ny fitakiana izay napetraky ny solomamoaka ho an'ny fanovana. Vonina nohana izany ihany koa ny vondrona afrikanina. Henri Florio. Mitodika amin'ny filakevim-panjakana ankehitriny ny masony vahoaka malagasy sy ireo mpanao politika miandry ny valin'ny fitorona izay napetraky kandida iray mpifaninana ho filoham-pirenena. Mahavarina ny mpanara-baovao ny resabe mahakasika ny fametrahana io fitoroana io izay mitaky ny fanafana ny didim-panjakana fiantsoana ny mpifidy. Manoloana ny zava-mitranga rehetra eto amin'ny firenena nefa ny firosoana amin'ny fifidianana ihany no andrandray ny malagasy ankehitriny ahafahany misafidy ny filoham-pirenena tondra azy hialana amin'izao fahasahiranana izao. Izay mifanaraka amin'ny didina avoaka ny HCC na ny fitsarana avy momba lalam-panorenana napetraky ny solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana. Namoaka ny CENI ny datim-pifidianana ary iny namoaka ny daty ihany koa ny gouvernement izay tarihan'ny filoham-pirenena ankehitriny. Ka noho izany ny vahoaka malagasy, ny fialana amin'izao olana ara-politika, ny fialana amin'ny fahasahiranana, ny fialana amin'ny insécurité sy ny rehetrarehetra dia ny vahoaka amin'ny mahasolombavam-bahoaka ny tenako dia ny vahoaka dia io fifidianana io ihany no hitany vahaolana hiatrehana amin'ny hoavy mamirapiratra. Noho izay fiandrasany ny vahoaka, ny safidiny izay ny fifidianana fa ity ny olona tokony ahavahan'ny olana dia io dia araky ny safidin'ny vahoaka dia oka itsika mpanao politika indrindra itsika izay ray aman-dreny izay mieritreritra fa hitantana ny firenena izay nilatsaka ho mpifaninana ho filohan'ny republika aoka itsika mba tsy hanodikodina hanao lalao maloto ny fiainam-bahoaka ny safidim-bahoaka fa aoka itsika tokony hifantoka amin'izay fifidianana amin'ny fafitony volana novambra izay. Nanamafy ihany koa ny solon-tena maharitry ny vondrona afrikanina namonina sy miasa eto Madagasikara nandritra ny fihaonana tamin'ny Prime Ministre Omaly raha nanontany ny mpanao gazety fa ireo dingana araka ny lalàna no tsy maintsy hiatrehana ny fifidianana. Ho an'ny firenena afrikanina ny sehatra ara-politika dia manan-karena amin'ny fanehoan-kevitra sy ny fanehoana fihetsika amin'ny toerana samihafa. Izany dingana izany nefa dia voafehin'ny lalàna izay tokony hifanaraka amin'ny toe-java-misy rehetra ary manana fanantenana tsara izahay fa amin'ny volana janoary ho avy izao dia isy ny fametrahana filoham-pirenena vaovao araka ny safidy-bahoaka. Ny vondrona afrikanina izay manolo-tena hiaro ny lalàna amin'ny dingan'ny demokrasia eto Madagasikara. Hita mazava izany amin'ny fahafahan'ireo kandida maro milatsaka ho fidiana amin'ny tombotsom-bahoaka.
ao amin'ny fehezan-dalàna dia ny demokrasia izay mendrika ho tohanana ary vonina amin'izany izahay. Échéance démocratique qui mobilise autant de candidats. Ny fanatotosana ny fifidianana araka ny voalazan'ny lalam-panorenana ihany no andrasa ny vahoaka malagasy ankehitriny ahafahana miala amin'izao tsy fandriam-pahalemana sy ny fanitrahana lalina ihany ny vahoaka malagasy izao. Tsy tokony atao ny mpanao politika kilalao ny fiainam-bahoaka fa izy ireo no tokony hamela malalaka ny vahoaka malagasy sy vakifolo isafidy malalaka izay filoham-pirenena hitantana sy hitondra fampandrosoana ho an'ny Madagasikara. Mandidina izay resaka fifidianana izay hatrany dia nany Premier Ministre lehibe ny gouvernement da nany solotena maritry ny vondrona afrikanina samy nanamafy fa tsy maintsy hatrehana ny fifidianana filoham-pirenena voafidy amin'ny fomba demokratika hitondra fampandrosoana any Madagasikara no ilaina tsy ekena intsony araka izany ny fanemorana ny datin'ny fifidianana sy ny fananganana teteza mita vaovao Gaëtan Andriatsilavo. Nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety tao amin'ny Carleton, nilaza ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka izay sandy kandida ho filoham-pirenena ihany koa fa tokony ho hemotra ny datim-pifidianana ny faha-7 ny volana Novambra ho avy izao. Nanamafy ihany koa ity farany fa tokony hisy ny teteza mita ahafahana mandamina sy mampitony ny toedrara politika eto amintsika. Nanaitra ny maro io fanambarana nataon'ny filoha teo aloha io izay sady kandida ho filoham-pirenena ary efa nankataovan'ny HCC na ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana io filantsahako hofidiana io. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao, fifidianana azahoana filoha mamaly ny etahitan'ny vahoaka sy hitondra fampandrosoana no ilain'ny be sy ny maro. Tsy laharam-pamehana ary tsy ekeny rehetra intsony ny kajikajy politika azahoana olombetsy hitombontsoa. Raha teteza mita no ajoro, midika izany fa fitondrana ira-mitantana izay hita fa tsy mifandraika amin'ny filan'ny vahoaka intsony. No ny sata mifehy azy. Koa na eo aza ny filoha tsy afaka ny anery ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta izay tariny no io sata io. Nisy tamin'ireo mpikambana tao amin'ny gouvernemanta nandritra ny teteza mita no niezaka nanao izay ho afany tamin'ny fampandrosoana. Nisy ihany koa ireo nanararoatra nanao izay ho afany tamin'ny tombotsoa manokana. Izany ohatra no nahatonga ny fivarotana ny tanin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary niteraka olana enina ansana sy ireo toerana maro hafa. Io fitadiavana tombotsoa manokana io ihany koa no nahatonga ny firenena ho latsaka anatin'ny fanitrana lalina tahaka izao. Araka izany, ny fananana filoha voafidim-bahoaka amin'ny fomba demokratika no ilaina ary tsy misy afa-tsy ny firosoana amin'ny fifidianana ihany no hatongavana amin'izany. Efa naneho ny heviny ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta, naneho ny heviny ihany koa ny solotena maharitry ny vondrona afrikanina fa ireo dingana rehetra araky ny lalàna no tsy maintsy hiatrehana ny fifidianana ary tsy misy antony anemorana ny datim-pifidianana intsony. Ny faniriany rehetra ankehitriny dia nirosoana amin'ny fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra ny vokatra. Efa miomana amin'ny fiatrehana izany isika ka tsy tokony hisy intsony ny sakatsakana sy ny korotana etsy sy eroa. Vahoaka endry ny malagasy ary manaraka tsakany sy andavany ny tantara sy ny zava-misy eto amin'ny firenena. Valina fanadadiana hafa indray izay niarahany Cool TV FM sy ny agence capsule no tanterina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ety. Manjaka ny multipartisme eto Madagasikara kararany ny famaroan'ny mpilatsaka hofidiana filoham-pirenena ho ny mpandinika ny fiarahamonina. Mila fantarina kosa ny lalana izay averin'ireo mpanao politika ireo hitondrana ny firenena ho ny fiarahamonim-pirenena. Fizora Faly. Aminao midika inona ny fahamaroan'ny kandida hilatsaka hovidiana ho filoham-pirenena. Io no fanontaniana napetraky ny agence capsule sy ny Cool TV FM tamin'ny olom-pirenena miisa 700 teto Andrenivohitra ny 7 hatramin'ny 30 Aogositra lasa teo. 19 isanjaton'ireo olona ireo no nilaza fa samy te hitarika daholo ireo kandida. 20 isanjato nilaza fa tsy mbola mipetraka eto amintsika ny demokrasia. 13 isanjato nilaza fa betsaka ny olona te hampandroso an'i Madagasikara. Mampanjaka ny fimarona antokona ny multipartisme i Madagasikara raha namara ny mpandinika fiarahamonina nanaovana fanadihadiana kararany ny hamaroany ireo kandidata hilatsaka hovidiana. Lôjika ilay izy satria tsika ao anatin'ilay hoe multipartisme. Raha ny valan'ilay fanadihadiana zao dia hoe vitsy kely zany ny fomba fijerin'ny olom-pirenena hoe vitsy ny malagasy ny tena hampandroso marina ny Madagasikara satria ny fijerin'ny olom-pirenena zany amin'izao dia samy te hieboebo sy te hiteratera sisio fotsiny ilay mirotsaka kandida. Mety hoe fiketrehana korotana na
zavatra hafa ny antony tena nilatsahany. Mila faritana kosa raha nambarany mpitarika fiarahamonim-pirenena ny lalana heverin'izy ireo hitariana ny firenena sy ny fandrosoana mety ho aterany na tsy. Mitondra zany samy te hitarika daholo, fa hitarika hoaiza, hitarika anao inona, any le fanontaniana manko. Moa ve fifandimbiasana amin'ny fifehezana reo le pirenena ve ny fihazakazahana ilatsaka ho kandida sa tena hoe hanova zavatra marina any zany le fanontaniana mipetraka zany. Zany zany midika hoe tsy matoky mpanao politika intsony malagasy, tsy mipetraka intsony zany le fahafahan'le mpanao politika zany mampiseho fa zareo dia tena hoe sokajin'olona anankiray zany tena mieritreritra ny firenena, mieritreritra ny vahoaka malagasy ary tsy mampiseho an'izay dikan'izay zany tsy hitan'le vahoaka malagasy izay nanaovana fanadidana taratra zany izay fafana mametraka fitokisana amin'izao zay zany. Ankoatr'izay, takiana ny ananan'ireo kandida ho filohan'ny pirenena vinapam-pandrosoana matotra raha ny fanazavana hatrany ary izay tena ho tanterana no tokony ambarany vahoaka fa tsy izay fampanantenana tsy ho tanteraka akory. Tafapetraka androany ao amin'ny distrikan'ny Soavinandriana, faritra Itasy ny antoko malagasy miara-miainga. Isan'ny andraikitra goavana miandry ny birao ny fanamafisana ny fametrahana ny rafitra eny fotony sy ny fiomanana amin'ny fifidianana. Ivryshara. Taorian'ny fampafantarana Paibebaso ny fitsanganany rantsany antoko malagasy miara-miainga tany amin'ny distrikan'ny Vatomandry ny Asabotsy lasa teo, tafapetraka androany ihany koa ny birao ny antoko malagasy miara-miainga ao amin'ny distrikan'ny Soavinandriana, faritra Itasy. Araka ny fanazavana ny teo anivo amin'ny birao politika MMM, hanamafy ny fametrahana ny rafitry ny antoko eny fotony birao, indrindra ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana takiny ny MMM. Tokony hipetraka ara-panjakana, ara-dalàna tsara ny birao ny malagasy miara-miainga ety anivon'ny distrikany Soavinandriana. Io zany no anisan'ny dingana voalohany izay maintsy tanterahana eo anivon'ny malagasy miara-miainga. Rehefa avy eo zany dia ireo birao an'ny distrika ireo ny ndehidina any amin'ny commune anangana indray ny birao ny commune malagasy miara-miainga eny anivon'ny commune samy hafa eny. Ny fivoriana aloha zany efa vita zany procès verbal, efa tafapetraka ary dia efa hikarakara io birao io ametraka zany anivon'ny distrika mba ho ara-dalàna tsara ara-panjakana. Isan'ny andraikitra goavana hosahany ny birao ny antoko malagasy miara-miainga eny anivon'ny distrika ihany koa ny fiomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana filohan'ny pirenena, indrindra amin'ny fanohanana ny Andry Rajoelina sy ny fifidianana samihafa ho tanterahina eto amin'ny firenena raha ny fanazavana hatrany. Rehefa velavelarina tamin'ny fivorian'ny mpikambana androany teto amin'ny Soavinandriana ny mahakasika ny fifidianana maro isan-karazany izay ho avy ao aoriana rehetra ao, ary izay no anisan'ny koa nananganana ity birao ity mba hiomana sahady amin'izay fifidianana solomabam-bahoaka, fifidianana ben'ny tanàna, fifidianana eny anivon'ny sokotany any aoriana any. Dia efa tokony hipetraka ny rafitra, ny joro ny rafitra ara-dalàna ahafahana miatrika n'izany fifidianana izany. Nampahafantarin'ireo mpikambana mandrafitra ny birao ny antoko malagasy miara-miainga any amin'ny distrikany Soavinandriana ihany koa androany ireo foto-kevi-dehibe voiziny antoko MMM toy ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy, ny fampanajana ny tany-tandalàna sy ny maro hafa, nofaranany tamin'ny fitsidiany ireo mpikambana mandrafitra ny birao ny MMM sy ny fianona ny fitaraina ny vahoaka atao amin'ny distrikany Rivomamo, ny diany MMM tany amin'ny faritra Itasy androany. Lafa mavao hafa kosa indray dia mbola lavitra ny toeran'ny Madagasikara raha hoanina amin'ny firenena hafa eo amin'ny tontolon'ny fikarohana mipaika mivantana amin'ny sehatry ny asa ho an'ny tanora nefa izany raha ny fanazavana azo miantana andrianaivo. Roa faingo 500 ny tanora manana asa ihany no misehatra amin'ny fandraharahana, 720 isanjato miasa amin'ny sehatra tsy manara-dalàna ary tanora 2 no manao asa tsy mifanaraka amin'ny fianarana andratovana araka ny antotanisa ofisialy. Manamarina ireo tarehimarika ireo fa tsy miroboroba hatreto ny tontolon'ny fampananana asa ho an'ny tanora eto Madagasikara. Mifandray amin'ny tontolon'ny fikarohana nefa ny fampananana asa raha ny fanazavana, izany hoe ahafana mampitombo ny famoronana asa ny fanomezana vana ny fikarohana ataon'ny tanora. Ity farany izay mbola lavitrezaka hatreto. Amintsika miteny zao efa resaka innovation, izany hoe angvaoza resary satria izay ihany no mahatafavoakantsika raha ohatra hoe hiara-hiasa amin'ny secteur privé ohatra antsika izany ilaina izay le innovation zay. Le fikarohana tsy maintsy misy vokatra ho an'ny fampandrosoana. Io zany amin'izao fotoana izao dia le fampirarana eo amin'le mpandrahara sy ny
sy ny mpikarika io ny olana dia maro tokoa satria fikarohana no atao fa rehefa avadiko famokarana ilay izy tsy amin'ny mpikarika ntsony izay zavatra izay fa amin'ny mpandrara zay zavatra izay mpikarika mikaroka izy fa ny hamokatra avy eo ny ampiasa n'ilay vokatra ilay fikarohana tsy maintsy mpandrara. Araka ny fitarainan'ny mpikaroka eto amintsika antony tsy mampivoatra ny lafin'ny fikarohana ny tsy fampiny fanohanana azy ireo. Eo ihany koa ny tsy fampiarana ireo voka-pikarohana heverina ho afana mampandroso ny firenena. Ilaina manoloan'izany ifandraisan'ny mpiantsehatra rehetra andraikitra. Par conséquent, il y a lieu d'intensifier davantage nos actions. Ilaina noho izany ny fampitomboana ny fepetra raisina ahafahana manatsara ny tontolon'ny fikarohana sy ny fampananana asan'ny tanora. Tokony ampifanarahana amin'ny ilain'ny orinasa ihany koa ny fianarana ataon'ireo tanora ary omena vana ny tontolon'ny fandrarahana. Miankina amin'ny voka-pikarohana samihafa manoloana ny famoronana asa avokoa ireo rehetra ireo amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fifananana arak'asa fa ihany koa ny fanatsarana ny tontolon'ny famokarana. En passant par une meilleure compétitivité et une meilleure productivité. Maneran-tany, laharana fa 40 amin'izao i Madagasikara amin'ny tontolon'ny fikarohana. Nisokatra androany ary farana rahampitso ankilany ny Salon de la Recherche Scientifique na ny hetsika fampiratiana momba ny fikarohana siantifika tontosaina eny amin'ny Université Antananarivo. Avroeny farafahakeliny fiakaran'ny vidim-piainana ankehitriny raha ny tsapan'ny olo-pirenena izay nanaovana fanadidina. Mieny ihany koa hoy izy ireo ny fahefan'ny vidin'ny vahoaka. Teboka maro eo amin'ny lafin'ny toe-karena no ilaina fehezina kosa ny manampahaizana eo amin'ny toe-karena. Miantarandriana evoatra. Vanim-potoana fiafaran'ny fiakaran'ny vokatra sy fidirana amin'ny maitso ahitra. Tsy misy tsy mikakaiky ny vahoaka ankehitriny manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana. Amin'ny ankabeny, nitombo hatramin'ny 50 isanjato io fiakaran'ny vidim-piainana io ho an'ny olo-pirenena ananontaniana. Fiainana aloha zao efa hita hoe somary mafimafy kokoa zany par rapport amin'ny teo aloha. Raha ohatra zao hoe tamin'ny taloha zao efajato frais, zao izy efa 10,000. Ohatr'izay koa ohatra hoe tamin'ny taloha afaka manao vacances foana rehefa grande vacances dia zao efa mba tsy manao tsony. Raha taloha ohatra zao ohatra hoe 15 000 dia amin'izao efa miakatra 25 000, 30 000 nampiasaina par jour. Frais dia sakafo atao ohatra zay tsy mody atoandro dia goûter épice dia vola apetraka ao an-trano dia tsy ampy le 25 000 mbola miakatra ndraika frais là. Anaty kapoaka mihitsy satria any amin'ilay vola tsisy lanja intsony. Raha sy izao ohatrany dia mianaka dia malany 60 000 isan'andro. Vasilaka sy ny voamadiniky. Ary ny taloha nefa ohatriny 35 dia fa vidim-piainana zany mitombo fatrany any. Asa tsy misy vidim-piainana nefa miakatra eo. Vola ampy aloha tsika tsy hoe tsitsika izay ampy fa tsy maintsy atao izay mahampiana azy ny asa tena atao tsy manao asa fikisana fa manao asa tsietsiekely ihany. Misy gara indray aloha hitsavaka hena vao mairina mitombo satria miasa saina ianao amin'ny problème tsisy voka dia vao mairina izy. Tsy zarena toaka zany mampiana zavatra tokony mampiana kely daholo mahampy hoe mandraparitana zavatra atao zay dia tsy maintsy hoe mihina vary ianao maraina foana fa ohatra hoe dia rehefa poka zao ohatra zao vary atao dia lasa tapaka. Laoka indray. Laoka indray miainga amin'anana foana. Taloha zao raha ohatra hoe manao bazary 5,000 anandro. Izao angamba lasa x2 lasa ariary. Zany ary mila tsy araka satria ny ankizy koa isandany. Hena zany le efa mividy satria mety mahatonga an'izay le vidim-piainana tsy mitsamiakatra mihitsy zany. An'izay aloha zany tena ny laharam-pahamehana zany tokony jerena mihitsy aloha zany ny avy any zany. 7,9 isanjato eo ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'ity taonty ny vinavinan'ny mpahay toe-karena. Antony maro no miteraka ny fitanganan'ny vidim-piainana izay. Isan'izany ny lanjany ariary, ny tsy fampiny famokarana anatiny, fitobahany entana avy any ivelany miditra eto Madagasikara. Oharina amin'ny firenena mandroso, raha toka mandrina ny iray isanjato ny fiakaran'izany isan-taona, eto Madagasikara kosa eo amin'ny 7 hatramin'ny 10 isanjato eo isan-taona. Miteraka fianan'ny fahefa-mividy anefa ny tsy fafehezana ny fiakaran'ny vidim-piainana izay. Ny fiakaran'ny vola miditra nefa voafetra foana mihitsy. Raha ny mpikaka misy mbola resam-piasam-panjakana zao be indrindra dia 10 isanjato rehefa misy. Tsy fantatra hoe tamin'ity taona ity tsy nisy an'izay.
fotoana maromaro zay tsika efa tsy nahazo an'izay ny mpiasa zany hoe mijanony foana ny vola miditra nefa ny mpivarotra mampiakatra ny vidinentany foana arakaraky ny masokarenany dia ny entana zany manaraka ny vidiny masokakena ny mpivarotra zay manaraka ihany koa sandany vola satria entana fakana avy amin'ny velany ny akamaroany ampiasaintsika eto Madagasikara zay tsy adinontsika mihitsy dia fomba anakenana an'izay dia hoe miezaka foana tsika tokony manangana eo orinasa afaka manolo an'ireo entana afakantsika avy amin'ny velany zay mbola azontsika amboarina tanteraka ka tia hita fiatsakany ny fari-piainan'ymponina isika dia tsy maintsy ezahana ampidinina izay tany sontrony vidim-piainana izay ho an'ny Madagasikara ny idéal zany dia eo amin'ny manodidina ny 500 eo lalavitavitra zany tsika. Ny taona 17 Ratsehivina 8,300 ny fiakarany vidim-piainana teto Madagasikara. Araka navoaka ny Instat-drany, isan'ny tarikio fitombon'io ny fiakarany vidiny entana amin'ny tsena anatiny izay 2,400 noho ny taona 2014. Tonga eto amin'ny pejiny dokavarotra isika aorinan'izay ijery ny fanampiana izay nataon'ny orinasa Star ho an'ny lycée Arivomamy tamin'ity androany ity. Eo ihany koa ny mahakasika ny tetikasa Alpha Nutri izay ataon'ny CDA sy Alliance Club Antananarivo et Arivo. Rehefa avy eo ary. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, Safid numéro 1 Malagasy. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix fabriquée en Égypte. Intérieur ou extérieur pour une commande prête en 20 minutes. Aucune nuance entre votre choix et le rendu final. À l'huile ou à l'eau, 10% de remise pour tout achat de peinture. 10 boîtes achetées, une boîte offerte jusqu'au 31 août. Garantie 3 ans. Batimax, la qualité au meilleur prix. I don't ever want to stay too long. No one can stop me when I taste the feeling. Nothing could ever bring me down. No, Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Kiri ankafizinao. Ny lavage Kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina entifana ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraotsy fa amin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky mazika mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahanamy aloha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra.
demandé de venir ici. Je vais m'en sortir. Ces créatures étaient là bien avant nous. Et si on n'y prend pas garde, elles seront encore là bien après. Bienvenue à Jurassic World. Araky ny fampahafantarana hitantsika teo iny Jurassic World 2 izay indray no ronan-tsara raha antsika ny alina amin'ny 10 ora latsaka folo eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny fampalalama avao kosa indray dia mbola taraiky ny tantsaha malagasy raha eo amin'ny resaka fari-pahalalana no resana arisan'ny sakana lehibe izany. Lahara-pahamehana araka izany ny fanomezana fampifanana azy ireo hoy ny sehatra tsy miankina mampiona rakotoarsan. Mbola ambany dia ambany ny teknika fampivoarana ny sehatry ny fambolena sy fiompiana eto Madagasikara raha mita amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Raha ny toetany na toetrandro eto Madagasikara nefa azo eritreretina ny azahoana vokatra tsara hoy ny avy ao amin'ny sehatra tsy miankina raha misy ny tohana ara-teknika. Mbola mipetraka olana nefa ny tsy fahampian'ny fahalalana ho any akamaroan'ireo tantsaha ankoatra ny tsy fahampian'ny foto-drafitrasa ka lasa sakana ho an'ny fampivoarana ity sehatra ity raha ny fanazavana azo. Fiompiana koa taraka izany. Ny fiompiana koa tsy hoe mijanona fotsiny hoe miopy omby izy na miopy akoho izy eo an-tokotany eo na any amin'ny toerana misy anazy fa mandeha lavidavitra kokoa. Ahoana ny atao satria io tokony amin'ny resaka tsena. Ary ny tsena nefa na tsena eto toerana range dia efa manahirana be ny mameno anazy. Raha meko ohatra fotsiny nareo ohatra hoe resaka atody. Ny atody ange ny atody tonga any Diego, atody tonga any Nosbe, atody avy eto Antananarivo. Hitanareo amin'izany fa tena mbola tsy mipetraka mihitsy izany le resaka le hoe lalam-baritra ho an'le tantsaha. Ilaina araka izany ny miroso amin'ny fanofanana sy ny fanomezana tohana ara-teknika ireo mpisehatra piroboroboana ny seha-pamokarana eto amintsika. Ho an'ny fambolena ohatra, manana velarantany midadasika 430 tapitrisa afaka mamokatra i Madagasikara raha ny antotam-baovao teo anivon'ny Ministeran'ny Fambolena sy Fiompiana. 3 tapitrisa hektara amin'ireo ihany anefa no voatrandraka. Ny vokatra katsaka ohatra anisan'ny firenena manana ho avy tsara amin'io sehatra io i Madagasikara raha ny fanazavan'ny mpisehatra nanaovana fanadihadiana raha toa ka miroso kokoa amin'ny mahamatianina. Manodidina ny 2 taonina isaky ny hektara hatreto ny vokatra katsaka azo eto amintsika. Afaka mamokatra hatramin'ny 9 taonina kosa nefa i Madagasikara raha toa ka ampy ny fampivoarana ny fambolena sy ny tohana ara-teknika atao amin'ireo mpisehatra. Tohana izay andraikitry ny rehetra raha ny fanazavana trany, miainga any amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpiara-mombonantoka, ny sehatra tsy miankina, ny vovonana sy ny fikambanana tantsaha sy ny maro hafa. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia miditra avy hatrany amin'ny fitsarana ny taratasy-panadinana BEPC ny maraina teo ireo mpampianatra ho an'ireo mpiadina ny safidy ny sokajy ny fahafolon'ny volana septambra ho avy izao kosa no hanomboka ny taranja fanatanjahantena BEPC ho an'izay tsy mbola nahavita. Mampiona rakotarsonatra. Mandritra ny 3 andro no vinavinaina ahavita ny fitsarana ny taratasy-panadinana BEPC ho an'ny foibe-panadinana rehetra ato anatin'ny faritra Nalamanga. Ny maraina teo no nanomboka ny asa fitsarana taoria ny fahavitany taranja farana ho an'ny sokajy Ny lamina ny fanadinana amin'ny ankapobeny na teo aza ireo olana madinidinika raha ny voalazan'ny tompon'andraikitra iray. Ny lamina ny fanadinana ka hatramin'izay alatsinainy nanomboan'izay ka hatramin'ny zao fiafarany lakamisy maraina zao. Fa ny olana madinidinika ny ohatran'ny mahazatra reny le convocation very adino fa voavany olana dia misy ihany koa mpianatra hoe narary dia no entina atao amin'ny toeram-pitsaboana misy dokotera mitsabo ato dia miaraka amin'ny surveillance mako dia hoentina miverina amin'izany. Azo lazaina ho mora kosa amin'ny ankapobeny ny fanadinana BEPC tamin'ity taona 2024 ity raha ny fahitana ny laza adina hoe ny mpiadina sendra ny mpanao gazety ny Golo TV FM. Moramora ihany. Ina ny tena hoe mora dia ina manana ny sarotra kely? Mora atao physique sy histoire. Dia tena sarotra SVT. Dia le izy ve le sarotra ve natao tany am-pianarana ihany le programme sa hoe ahoana? Misy natao tany am-pianarana dia misy mbola tsy natao ilay. Tsotsotra ihany fa le matematika sy le SVT sarotra be. Le SVT nisy tsy natao kely fa ankoatr'izay natao daholo.
Ny alatsinainy 10 septambra izao no hanomboka ny taranja ara-panatanjahantena BEPC ho an'ireo ivitoeram-panadinana 7 mbola tsy navita izany. Efa voazara ihany koa ny taratasy fiantsoana ahafahana manatanteraka izany. Ny EPS zany tsy andry ny EPS vita daholo zany zay vao hanao transcription. Fa ny transcription koa zany manomboka amin'ny 10 septambra manomboka amin'ny latsinainy izao. Dia zany hoe ze centre navita EPS any zany dia miakatra ny noty, miakatra le bonus ny ankizy dia ampidirina ao anatin'le logiciel miaraka amin'le note écrit zay ampidirina manomboka amin'ny latsinainy. Dia raha jerena moa raha vinavina zany dia mety any amin'ny raha aloha dia any amin'ny 21 septambra any ny voaka ny PPC, résultat PPC eto Antananarivo renivohitra sy Afaratrano reo zany reo natary reo. Fa ho an'le sisikotry ny Atsimondrano sy Andranomasina zany ohatry ny isataona ihany izy rehefa vita ny azy dia moka izy zany satria ny azy efa vita daholo ny EPS PPC. Raha tsy ivina, mahatratra 7,774 alina ireo mpiadina hiatrika izany taranja ara-panatanjahantena BEPC izany ho an'ny fitoeram-panadinana 7 eto Analamanga. Miisa 709 ny Sisiko Avaradrano, Sisiko Ambohitra Atrimo izay ahitana fitoeram-panadinana 4 mbola tsy navita izany. Amin'ny 20 septambra kosa no vinavinaina ivoaka ny valim-panadinana BEPC. Solosaina miisa 5 no natolotry ny orinasa Star ho an'ny lycée Arivo mamy tamin'ity androany ity hetsika izay tafiditra ao anatin'ny fandraisana andraikitry ny orinasa eo anivon'ny fiarahamonina ny RSE. Fezora Faly. Isan'ireo sekoly nahavita nanamboatra toeram-pamakiana boky niainga tamin'ny vola teo am-pelatanan'izy ireo ny mpianatra sy ny ray aman-dreny eo anivon'ny lycée Arivony Mamo 50 kilometatra miala ny renivohitra. Nanoana izay fandraisana fanapa-kevitra sy hetsika nasehon'izy ireo izay ny orinasa Star araka ny fangatahany tompony andraikitra eo anivon'ny sekoly. Solosaina miisa 5 no natolotra izy ireo androany anampiny io toeram-pamakiam-boky io ahafahan'ireo mpianatra manovo fahalalana amin'ny fianarana informatika. Araka izany dia solosaina vaovao miisa anankidimy azo ampiasaina avy hatrany no atolotra anareo eto amin'ny lycée Arivo Mamo ho fanampiana anareo amin'ny fanatanterahana ny fianarana eto toerana. Eto tiako ampatsahivina hatrany fa ny Star dia manatanteraka asa tahaka izao isan-taona tafiditra ao anatin'ny action RSE na responsabilité sociétale des entreprises izao amin'ny orinasa tompony andraikitra anazy. Mahatsara tokoa izahay fa manana didy amin'ny fanampiana ireo mpiarabelona sy ireo fianakaviana ifotony. Dia ny lycée Arivo Mamo dia mamolavola tanora tahakanareo izay hiantoka ny hoavin'ny fianakaviana tsirairay sy hiantoka ny tanàna ny faritra ary ny firenena mihitsy. Izay indrindra no nahatonga anay avy ao amin'ny Star hanao izao tolo-tanana izao eto amin'ny lycée Arivo Mamo. Mihitsy manantena izahay fa hanampy anareo mpianatra ny mpanabe koa ary indrindra ianareo rehetrarehetra izay antefany ity fanolorana ity fanovozana fahalalana ireto fitaovana ireto. Dia manantena koa izahay fa hanampy anareo hanana hoavy mamiratra kokoa ny vokatra izao fiara-miasa eto amin'ny lycée Arivo Mamo sy ny Star izao. Mandina ny 7,700 ireo mpianatra ao amin'ny lycée Arivony Mamo isitraka ireo fanomezana ireo. Ity hetsika ity dia tafiditra anatin'ny fandraisana andraikitry ny orinasa Star eny anivon'ny fiarahamonina na ny responsabilité sociétale de l'entreprise. Isan-taona ihany koa misy ny vola atokany Star hanampiana sy hampiroboroboana ny sehatry ny fanabeazana, ny fahasalamana, ny sosialy ary ny tontolo iainana hanamorana ny andavanandro ny mponina indrindra ireo tena sahirana. Dia ampitao any amin'ny tompona andraikitra ambony rehetrarehetra any hoe faly ny lycée Arivo Mamo makasitaka ny lycée Arivo Mamo ary mbola misaotra amin'ny fiaraha-miasa izay mbola hitohy zany amin'ny fotoana rehetra araka ny resaka ny fanaovantsika teo. Mandidina ny Empolo kosa mahery ireo ny soratra anarana azo fampianarana mamaky teny sy manoratra amin'ny tetikasa Alpha Nutri iarahana amin'ny CDA sy ny Lions Club Antananarivo Iarivo. Aritra efa bolana moa ny fampianarana ny fanazavana azo Mikael Armarola. Hoentina namariana ny andro iraisam-pirenena hiadina amin'ny tsy fahaizana mamaky teny sy manoratra dia ny santatra izany nanomboka androany ny andehan'ny fahaenina amin'ny tetikasa Alpha Nutri eo anivon'ny CDA na ny Conseil de Développement d'Andoha-Tampenaka toanan'ny Lions Club Iarivo. Misa 10 mahery ireo olon-dehibe tsy mahay mamaky teny sy manoratra isitraka ny fampianarana
nisy ny fiarah-miasa tamin'ireo fokontany manodidina ny CDA ka nahafahana na mantatra ireo olona manana olana amin'ny famakian-teny sy manoratra. Misy efa misy fiarah-miasa amin'ny CDA moa zany etỳ amin'ny manodidina etỳ dia misy aloha voalohany indrindra olon-dehibe ilay izy tsy mahay mamaky teny sy manoratra izy mety voahilikilika koa izy teny amin'ny fiarahamonina nisy azy teny noho izay tsy fahaiza mamaky teny sy manoratra izay. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny fampianarana ny fahadiovana. Maritra efa-bolana ny fampianarana azy ireo ary isy ihany koa ny fanohanana ara-tsakafo isaky ny fampianarana raha ny fanazavana trany. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray taranja tsipika ny Etibe niondrika teo anatrehan'ny Montoro teo amin'ny lalao famaranana ny Malagasy teo amin'ny fiadinany amboarany Masters 2018. Henri Florian. Ce feuilleton estival. Pourquoi pas une première étoile ce soir, au même titre que Michel Hatchadorian. Il faudra pour cela prendre le meilleur sur les joueurs de la grande île, et Razana Drakoto notamment, qui a parfaitement démarré sa finale. Tinavita, namerana ny anaram-boninahitra azy ny tamin'ny taona 2010 eo amin'ny taranja tsipika ny Etibe Masters ny Malagasy. Resy teo amin'ny lalao famaranana ny solotenantsika, nahitana an'izy telo mirahalahy, lahatra, kokele, ary tiana, feona izay nototo izay natao istra. Laviny ekipa ny Montoro tamin'ny isa mavesatra, 17 ny ekipa Malagasy. Ny hevitra ny rehetra, tao ireny ny lalao famaranana Final 4 izay nandresen'ny Malagasy tamin'ny isa 17 ny ekipa mpifaninana taminy, fa homora amin'ny Malagasy ny androbaka ny amboara. Itsombatika nefa ny rasa teo amin'ity Master 20 ity, fa resy tamin'ny isa mavesatra ny ekipantsika Malagasy. Tapitra teo iny ny fifanitsanana, fa ifantoka tanteraka indray amin'ny fiadeniny ny tompon-dakeran-tany ny masony rehetra, anomboka ny 17 hatramin'ny 19 ny volana septambra izao any Kanada. Izay mifadiantsika maresaka iraisam-pirenena any Maroc misokatra tamin'ity androany ity fampitorana momba ny iray fanolanana sy fanaovana takanina tovovavy iray fanadina amin'izany France 24. Cette affaire agite les réseaux. Tovovavy iray antsoina hoe Kadija izay nanambara fa natao takalonaina sy naolana lela maro tao amin'ny tanàna iray ao andrenivohitry Maroc. Raha ny nambaran'ity tovovavy 17 taona ity hatrany tao amin'ny tambazotra tserasera naparitaka ireo nitazona azy. Rovolana izy no niarany ny fanararotana aranofo sy no tanàna ankeriny. Oronan-tsary izay nanaitra ny vahoaka Marokanina ny amin'ny fahasahian'ireo izay nitazona azy nanaparitaka izany tamin'ny tambazotra tserasera. Raha mizarazara ny fomba fijery eo amin'ny vahoaka, zava-dehibe ho an'ny fiarahamonim-pirenena any an-toerana ny fisian'ity raharaha ity. Tranga izay ahafahan'izy ireo manamafy indray ny amin'ny tokony ampiarana ny lalàna hiadiana amin'ny fampijaliana mahazo ny vehivavy. Andrasana ny valin'ny fanadihadiana sy ny fotoam-pitsarana ity raharaha ity amin'izao fotoana izao, ahafantarana ny marina ny amin'ny tanjona izay adinaovan'ireo takalonaina any Kadija, fa ihany koa ampiova ny fomba fijery ny fitondrana Marokanina izay hatreto manasokajy ity raharaha ity ho toy ny asa fampiorohona ka tsy ilana lalàna. Que des preuves apparaîtront pour aboutir à une condamnation des accusés. Ty indray mamarina vaovao tamin'ity alina ity fisaorana safidy ny vaovaon'ny Cool TV. Tsy diso anjara amin'izay fisaorana izay ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Cool TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.
ary finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV. narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.